mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Fahalmerabantsika tsiray avindray amin'ity talata fa 7 volana Desambra ity ary misaotra an'Andriamanitra isika noho ny amin'izao fotoana izay omeny antsika izao fahana mandray ny ten'Andriamanitra indray. Lohandirantsika ny amin'ny lesona ho an'ny lehibe anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao izahay satria hery tokoa no hanananay miaraka aminao. Meo ny hery avy aminao hatrany izahay ary sokafy ireo fomam-pananay mba ho tany lonaka ny teninao tonga ao ka melombelona ny fomam-pananay. Naran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao ny fijoroana vavolombelona mahatoky nataon'i Mordekay. Noho i Mordekay sy Estera nonina tany amin'ny firenen-kafa dia tsy maintsy ho tojo olana izy ireo na ho ela na ho aingana raha maniry ny toetra ho mahatoky amin'Andriamanitra. Azo antoka tokoa fa izany nitranga tamin'i Mordekay. Hitantsika manko ny tantara ao amin'ny bokin'i Estera toko 7 fa nanome voninahitra ny Hamana ny mpanjaka Xerxesy ary nanome azo toerana ambony feno fahefana, nanome baiko ny ankohoka amin'ny Hamana ny olon-drehetra saingy izao mivaky itsika fa Mordekay kosa hozy izy tsy mba nety nandohalika na ny ankohoka. Tsy omeny baiboly ny antony tsy nandohalian'i Mordekay tamin'io lehilahy io saingy fatatsika ny anton'izany, jiosy mahatoky izy. Tsy tian'i Mordekay ny ankohoka amin'ny taranaka gaga amin'ny alilita izay fahavalon'ny firenena hatramin'ny fotoam-panafahana tany Egipta. Ahoana moa izany no andohalian'ny jiosy mahatoky iray eo anoloan'ny Amalekita ary ahoana ny ankohofany amin'ny olo-kafa hafatsy amin'Andriamanitra irery ihany? Dia hoy ny mpanompon'ny mpanjaka izay teo am-bavahadin'ny mpanjaka tamin'ny Mordekay hoe nahoana ianao no mandika ny didin'ny mpanjaka? Na dia tsy haintsika amin'ny Atsipiriana aza ny fomba namalina izany. Dia ambaran'ny andininy manaraka fa efa nilaza tamin'ireo izy fa jiosy. Ao amin'io valiteny io dia azo antoka fa nanana fotoana nazavany Mordekay fa amin'ny maha-mpivavaka amin'Andriamanitra izay namorona ny lanitra sy ny tany azy dia tsy afaka ny ankohoka amin'ny olombelona mpanoty izy. Tsy salasalana fa amin'ny lafiny anankiray dia afaka nijoro vavolombelona ny amin'ny finoany Mordekay. Finoana izay nifikirany mafy ka nampidi-doza azy ary indrisy fa nampidi-doza ny hafa koa. Fahazavana lehibe no namirapiratra avy tamin'i Daniela sy ireo namany ary Mordekay. Teo anivon'ny aizina ara-pitondran-tena nanjaka teo amin'ny lapan'ny mpanjakan'ny Babilona. Raha naniry ny hamotika an'ireo vahoaka jiosy Hamana dia izao no lazainy momba azy ireo. Misy firenena anankiray hozy izy efa miely sy miahaka eny amin'ny firenena samihafa isana ny tokony eran'ny fanjakanao ary hafa lalana noho ny firenena rehetra ireny sady tsy mba mankatao ny lalàn'ny mpanjaka. Vahoaka izay tsy mitovy fomba amam-panao ary tsy mankatao ny lalàn'ny mpanjaka hoe antony tonga lafatra tonga fanenjehana izany. Mety mbola hiverina ihany koa amin'izao fotoana andro farany izao isika izay mbola mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny fanambarana momba ny Kristy. Aoka kosa hijoro mandrakariva ka hanana fahasahiana sy fotom-pinoana tahaka Mordekay isika hijoro mandrakariva ny amin'ny momba ny Kristy. Mivavaka isika. Raha inay malalaka indrindra mbola misaotra anao ny amin'izany lesona nomenao anay io izany. Misaotra manazava ny teninao araka ny sitraponao aminay ary ampianaro izay hijoro mahatoky amin'ny fanarahana anao. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro.